Bonjour et bienvenue à bord de l'air, j'espère. Bienvenue à bord de l'air, j'espère. Misaotra. Bienvenue avao koa nareo mianadahy fa haiko ny tara avion ny aoka ianareo koa ny tara. Miala tsiny amin'ilay fahatarana tompoko bianao sy karapanondro AE mahitsy ianao a dia c'est à votre gauche. Troisième rangée. Azafady le nenitoa, azafady. Etao place ABCD io. Manao akory soa. La AE iha le tia fa ABCD tsy haiko. Ouh! Toaka izao bô iny izao sy nahakivy. Ceinture. Ça va? Hum? Magnahy ateo Zagnahary nefa aloha igny logique hiakasy manko tiky. Oh vory aloha nivosiko ny tanana. Vetivety ampiko anao am'le ceinture ohatra ohatran'izao tompoko. Dia raha azo atao dia zay sorona mihitsy le ceinture. Le ceinture sy hiala madame fe loporosy tegna da manao akory sa misy pogna ambany ato. Da iza hagnary anazy fady an'izany. Zany no anary-po. Le steward angamba. Moi? Mais tu blagues? Mais je blague Andry pour détendre un peu l'atmosphère. Manana toilette tsika madame. Ah ah. Enfin décollage. Ha ha ha. Stop eky décollage chauffeur ny avion e. Ah, ny vatako ambany tavelagna ambony niakasy. Calme ia madame fa pilote izao tsy raha harianao. Enoy hoe le vehivavy zany miantso hoe chauffeur le pilote zany. Fa fahino hanao no ny haiko da aleoko nandeha kofifina sy tatogny be fa lafo amin'io. Fa ia avao ty ataony madame. Ah. Ohohohoho tahorako magnenty la fenêtre ty fe oh mandalo ambovombe ka tô te hiantsogno avao koa. Sady tsy mahazo ny téléphone no tsy raha misy réseau. Inona azo ataonao azafady? Banana coca, soda. Coca, soda, sy misy whisky? Ho. Non. Whisky tsisy tompoko fa manana café tsika, dité ary petit pain. Mangatsoa e! Mba mahery mofonareo! Sy hitanareo mofo amin'ny fidor eo! Hay atoraka amboa taho! Ty diso koa ange ny azy ry Mirana. Ratsy be ange le mofo manara, mahery. Hitanao za tsy mitondra an'ireny mody mihitsy rehefa avy eo. Andry a, masosotra fa j'ai envie de répondre. Calme ho andy fa tsika ange tsy mahazo mamaly. Zany no ry Andry a, mon garçon indray ela. Miala tsiny tompoko fa tsy zahay le mpanao an'ilay mofo. Bonbon madame. Bonbon madame. Non, non merci. Bonbon? Ah, malaza loatsy ny bonbon-nareo manapaky solonify. Ndeha sofo. Ah, ok. Madame, za te hipetraka amin'ny place malalaka aloha eo keo. Tsy mety tompoko fa classe affaire le any aloha. Ka zay hanao affaire avao koa ne diako Antananarivo agny io.